Iaraka itiaka ary sika sady ho fiarabana azy ireo. Milaza hoe hafaliana moa isika niaraka anjely Gabriely vao nilaza tamina Maria dia hoe mifalia ho itsika hoe arahaba, mifalia ny dikan'izay, mifalia ary ilay feno asoavana. Kanefa teny tampony Kalvery dia masina Maria no nitrotro an Jesoa maty, napetraka teo am-pofony. Ka hitantsika amin'izany hoe endrikendriky ny hafaliana izay any an-tanana antsika menakavy, mifalia ry ilay feno asoavana. Nefa izay no zavatra nisy. Dia masina Maria moa fantatsika ny fanajana lehibe atolotra ho azy. Efa maro ny fampianarana azontsika, ka i masina Maria tsy hoe sanatria hoe fonina entana araka ny fiheverany sasany azy, dia hoe rehefa laniny ao anatiny dia atsipy ery masina Maria. Ka raha mandray an Jesoa ho mpamonjy sy mpanavitra isika dia manaja fatratra an'ilay reniny teraka azy. Dia mirary soa anareo ary hiaro anareo ary hiaro antsika menakavy i masina Maria renitsika. Ventsika indray le tehaka teo. Iaraka hitsangana ary isika menakavy zao hanolotra izao Eukaristia masina izao isika isaoran'Andriamanitra, vita soamantsara ny konsera natao maly, angatana fahasoavan'Andriamanitra miaraka mivavaka masina Maria, kristiana rehetra mifaritra faharoa ho an'ny fialantsasatra ny fanahy kristianina efa maty, isaoran'Andriamanitra ametrahana hatrany amin'ny fimasin'i Jesoa ny fikarakarana rehetra ny fanomanana ny raharaha amin'ny 3 janoary. Ho an'ny zatovy iray manala fanadinana, angataham-pitahiana ho an'ny olona iray, ary ho an'ny fahasitranana ho an'ny olona anankiray. Hoe amin'ny fianakaviana efa nodimandry ao amin'ny afandivana. Ho an'ny Rakoto Arson, Wilson François Joseph sy ny zanany Julie Nathalie, Rakoto Zandrina Romain sy ny vadiny, Rakoto Arson François Joseph amin'ny vady sy ny zanaka amanjafiny. Ho an'ny raim-pianakaviana anankiray mankalaza ny tsingeritaona fa 5 naterahany anio. Idirana ankalazana an'Andriamanitra, ametrahana ny fiainany vady amanjanany zafiny eo ambany fitahiana sy ny fitantanan'Andriamanitra hatrany. Ho an'ny Sonia izay
hiatrika concours magistrat ho tsilovony fanahy masina izy ho an'ny bienvenu omban'Andriamanitra fitahina ary ho an'ny Rajaonary Saona Marka sy Ravoseheno Catherine. Iaiky ny fotantsika ary sika aloha afana miara mankalaza sy manatanteraka izao Eucharistie masina izao. Ao amin'ny vavaka sira 20 sy 700 sy ao amin'ny asina 7 amin'izao. Isahay zay natsoniray ho mpandoa tahaka anao, tsy nitanjo ny fametrehanao. Amindra fo amintsika ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra. Hamela ny fahotantsika ne izy ka hitondra antsika hatrany ny fiainana mandrakizay. Aoky siky vavaka Andriamanitro, indreto ny vahoakanao entany mponona miomana ankalazana terahany Kristy tomponay, koa mianta aminao izahay. Enganie mba ho toto soamantsara amin'ny hafaliana entin'ny mpamonjy, sy arisika mandrakariva ankalazana zany amin'ny fomba manetriketrika. Amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao tomponay, izay Andriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao amin'ny fanahy masina, amin'ny taona rehetra mandrakizay. Fanambarana ny tenin'Andriamanitra. Andraso amin'ny pitokina ny tompo.
boky ny Zaiam-paminany nalaina tamin'ny toko 5:30 andininy voalohany ka hatramin'ny 4 tapany voalohany faranany amin'ny andininy 10. Ny tenin'Andriamanitra mihitsy no ho avy, ny tenan'Andriamanitra mihitsy ny ho avy hamonjy atsika. Hifaly ny efitra sy ny tankarankaina, hiravoravo ny tany lemaka lavavolo ary amony tahaka ny narsisa, hirakotra voninkazo sy ny takafaliana ary anao oby firavoravony izy. Omena azy ny voninahitry Libana mba amin'ny akantony Karmely ary Sarona. Izy ireo ahitany voninahitry ny Tompo sy ny famirapiratany Andriamanitsika. Hatanjao ny tanana osa, herezo loalika mangozohozo, ilazao ny mitebotebo fo ataovy hoe maka hery fa aza matahotra. Ity ny Andriamanitrareo tamy ny famalian'Andriamanitra tena ny no avy dia amonjy anareo. Amin'izay dia hahiratra ny mason-jambo, halady ny sofony marenina, hitsambikina oatra ny serfa ny mandringa, hinantsanatsakafaliana ny lela mona. Ho tonga ao Asiona amin'ny obi-kafaliana ireo navotan'ny Tompo. Firavoravona mandrakizay no feilohany. Fifaliana amampiravoravona no hahenika azy, fa ny sento amampijaliana andositra. Izany ary ny tenin'ny Tompo. Ny tenan'Andriamanitra mihitsy no avy hamonjy atsika. Ny Salamo 5:7 no andraisasika ny tenin'Andriamanitra ka ny valy akira manenalendana ny fitany izany mifalia isika fa akaiky ny Tompo iraina indray mandeha ihany. Mitandrina mandrakizany famarinana sy manomerariny izay ampahorina, ilay manome sakafo ny nona, teny Tompo mamany mpifatotra. Tompo mampahiratra ny jamba, Tompo mampitraka ny miondrika, Tompo mpiaro ny vahiny, toa ny kamboty sy ny tokatena. Tompo tiany olo marina, fa ny olon-dratsy aviliviliny, manjaka ny Tompo amin'ny taona mifandimby, ny Andriamanitra Orisiona mandraky izay. Andraso ampitokina ny Tompo. Taratasy ny Masindahy Jakoba Apôstôly, toko 5, andininy 7 ka hatramin'ny 10. Ankaherezo ny fonareo, fa efa akaiky ny fiavian'ny Tompo. Ry kristianavana, mareta mandra-piavin'ny Tompo, jereo ange ny mpiasa tany, izay manantena ny vokatsoa an-tany. Miandry ampaharetana izy,
mandra-pahazo ny ranorana aloha sy aoriny. Aokary ianareo ahitra koa ary ankaherezo ny fonareo fa efa akaiky fiaviany tompo. Aza mifampimonina ry ava-malala fa andrao dia eloiny ianareo. Indro efa mby eo ambaravarana ny eny-pitsara. Aoka ny mpaminany izay niteny tamin'ny anaran'Andriamanitra ry kristianina havana no ataonareo fakantaka amin'ny fandeferana sy ny faharetana. Izany ary ny tenin'ny tompo. Ankaherezo ny fonareo fa efa akaiky ny fiavian'ny tompo. Andraso amin'ny mpitokiana ny tompo. Vaovao mafaly no soratan'ny Masindahy Matio 1:10 andininy 2 ka hatramin'ny 1:10. Ianao ve ilay ho avy sa mbola hafa no andrasasika? Iomanantsika hiaino izany vaovao mafaly izany dia hiara hisangana isika iredona ny aleloia. Tongavy ianao ry tompo avy miteneny. Ato amiko ny fanahin'ny tompo, ny ray ny tondra teny somafaly amin'ny malahelo aho. Ombantsika menakavy andeny tompo, tanteraka tokoa ane isa. evanjely masina nosoratany Masindahy Matio. Volona isany eo anao ry tompo. Tamin'izany andro izany no nireny Joany tao an-tranomaizina ny nataon'i Kristy, dia naniraka roalahy tamin'ny mpianana izy hanao aminy hoe, ianao va no lay ho avy sa mbola hafa no andrasantsika? Dia namaly Jesosy ka nanao tamin'ireo hoe, mandehana ka lazao amin'ny Joany izao zavatra renareo sy hitanareo izao. Mahiratra ny jamba, afaka ny mandringa, sitrana ny boka, malady ny marenina, atsangana ny maty, toriana amin'ny malahelo ny evanjely, ary sambatra izay tsy tafin'ny tohina noho ny amiko. No nilasa ireo dia nilaza ny Joany tamin'ny vahoaka i Jesosy nanao hoe, izaho inona no nalehanareo tany anefitra? Volotara etsiketsehany rivotra va? Sa izaho inona no nalehanareo tany? Lehilahy tsara fitafiana va? Indro any an-tranon'ny mpanjaka izay tsara fitafiana. Sa izaho inona ary no nalehanareo tany? Moa mpaminany va? Eno izaho aminareo, ary ambony noho ny mpaminany aza. Fa izy no ilay voasoratra hoe, indro aho maniraka ny anjeliko hialohanao sy amboatra ny lalanao.
lazaiko aminareo marina tokoa fa amin'izay natera-be ivavy mbola tsy nisy nitsangana izay lehibe noho Joany Batista, kanefa izay kely indrindra amin'ny fanjakany lanitra no lehibe noho izy. Izany ary ny teny ny Tompo, andraso ampitokina ny Tompo. Aoka isika hoentany kafaliana ho feny fitokina eo ampiandrasana ny fiavian'ny Tompo. Ry havana, aladin'ny hafaliana ity alady ity ho isika hatrany am-poalohany. Isika rehetra ataoko fa efa samy nifaly, efa samy natsapa-hafaliana tamin'ny fiainana, nefa hafaliana mandalo. Satria rehefa tojony ny hoe fitsapahana ny fahoriana samihafa isika dia manjavona le hafaliana. Maro ny olona no mitady hafaliana etseroa, mandany vola mankarena, nefa ny fanaovana zany vao maika mitondra makany amin'ny fahasorenana, mitondra makany amin'ny alahelo. Ny Papa François milaza hoe ny hafaliana n'izao tontolo izao izy dia hafalian'ny mpanjifa, hafalian'ny mpanjifa, manjifa an'izao, manjifa an'izao, manjifa an'izao, kanefa tsy miteraka hafaliana fa vao maika manavesatra ny fo. Sika matetika rehefa mba hoe andeha analazo ozy ny tanorana dia hafaliana dia atao daholo zao rehetrarehetra zao mba hoe ampisy ambiansa, ampisy hafaliana, nefa vao maika miteraka fahasorenana iny, akoviana, arirahana no vokatr'izay. Dia raha mbola hevitra avy amin'ny maha-olombelona tokoa no ampanjakaina, dia tsy mahita ary tsy azo hafaliana lalipaka naoviana naoviana na iza na iza. Etan'ny eglizy ary sika hifaly, ary ankereziny tsy hokivy na atahotra satria efa akaiky ny Tompo ary tsy ho ela dia giadona amin'ny famonjena. Be ny zavatra mifamaofao amin'ny fiainantsika amin'izao fotoana izao, dia miteraka tebiteby, miteraka fikorotanan-tsaina, eo ny aretina, eo ny vonon'olona, eo ny fisondrotany vidim-piainana, eo ny savorivory politika, tandra vadikoditra amin'ny fiainana ireny rehetrarehetra ireny ka tsy atao mahakivy na mampiravoravo tanana. Ho antsika kristianina manokana tsy mamela antsika zanany ady rery Andriamanitra, fa ho izy ho avy, izao Tompo no ho avy ho izy, ka iseho ny voninahiny, ny famirapiratany, hitondra famonjena, koa mifalia ary matokia. Samy manentana antsika hiandry hakafaliana sy hampitokiana fiavian'i Jesosy Kristy, ny tenin'Andriamanitra entsika teo tao amin'ny bokin'i Isaia mpaminany hoe tsy tokony osaosa na angozohozo na atahotra sika fa ho diboka hafaliana ho enkaravona, satria ny tenan'izy Andriamanitra mihitsy no avy hamonjy atsika, ka tsisy tsy vitan'Andriamanitra amin'ny fiainana, na dia izay zava-manahirana indrindra azy, dia izay no hananana fahatokiana azy. Ny fahatokiana miteraka hafaliana. Ny taratasin'ny Masonda Jakoba milaza ny hoe velomy ny fanantenana ary aza-ketraka foana, efa akaiky ny fiavian'ny Tompo, tahaka ny mpamboly mamboly ny vo, mamafy ny vo, dia miandry ampitokiana ny vo, miranon'orana hiandry ny vokatra ho avy. Ary tao amin'ny evanjely Masonda Matio dia tsy hafa-tsony ilay ho avy izay andrasana, fa eo anivontsika miara-dalana amintsika izy, maneho ny asa sy manambara ny teniny, satria ireo iraka
izay nalefa ny joany hoe nao ve lay afo sa dia Kristiny laza hoe mandehana ozy lazao fa mahiratra ny jamba afaka ny mandringy sitrana ny boka malady marenina atsangana amin'ny maty toriana amin'ny malahelo ny vaovao mafaly noho izany tsy ho avy tsony fa efa eo anivontsika izy ka izy ny fototry ny hafaliana araka ny evanjely teo ny olona tia dia mifaly mandrakariva rehefa miaraka amin'ny olon-tiany hoy ny papa François ary ny tena hafaliana dia vokatry ny fitiavan'Andriamanitra ka isika miombonany no miteraka hafaliana ao amintsika fa raha manalavitra azy sika dia alahelo sy fahoriana lalandava no ilomanosantsika ry havana miaina ao anaty tontolo lavitry ny tena hafaliana sika tontolo izay mamoron-javatra be dia be hitaomana ny olona tsy raharahan'Andriamanitra fa variana ho variana amin'ny hafaliana sandoka atao daholo ny zavatra rehetra mba tsy raharahinan'Andriamanitra fa ho variana amin'ny hafaliana sandoka dia eo anatrehan'izany indrindra ny hafaliana tokoa tsy zavatra hoe miankina amin'ny fananana na tsy fananana ny hafaliana tsy mbola misy mihitsy magazay hoe ato mivarotra hafaliana ato ana ato manao promotion ana hafaliana ato fa zavatra no amidy ka ny hafaliana tsy mba azo vidiana tsy mba vidy ny hafaliana raha hoe ny antsenana amin'izao moa andro ny krismasy zao dia betsaka ny zavatra amidy eny antsena eny mba hoe aninona mba azahoana hafaliana fa tsy amin'ireny no mipetraka ny hafaliana ny hafaliantsika kristianina sy ny olony rehetra dia hafaliana avy ao anaty vokatry ny zavatra iainana fa tsy avy any velany makao anaty ny avy any velany makao anaty dia ny fanahy masina ary rehefa tonga ao anatytsika ny fanahy masina dia iny no hahafahantsika manome hafaliana ka ny tena hafaliana zany dia ilay fiainana iainana sy zaraina satria mahasambatra kokoa no manome no ny mandray izay no miteraka hafaliana dia izay no zarain'Andriamanitra amintsika amin'izao fiomanantsika izao hoe tsy omby an'Andriamanitra ny lanitra ny hafaliana ka zarainy amintsika olombelona mitobaka amintsika dia izay ihany koa ny fototry ny hafaliantsika ka io fanahy masina io ny tonga tao ankibon'ny Maria na hatoritoronina an'i Jesoa fanahy masina nampetaka hafaliana an'i Jesoa nanangana azy ho velona ny fanahy masina nanaovana batemy antsika ka noho izany manana otrim-panahy masina isika ao anatsika ao ahafahantsika mifaly isika be taraina matetika fa hoe miaina ao anatin'ny fahoriana samihafa izay tsy miteraka afa-tsy alahelo kanefa manoloana an'izay dia isika tsy mety manaraka le lalana hoe inona ary zany ny lalana makany amin'ny hafaliana mitaraina fotsiny sika hoe zay malahelo zay ory fa rehefa atory ny fanahy masina antsika hoe ity ny lalana makany amin'ny tena hafaliana dia misalasala ndray tsy mety manaraka an'iny lalana iny fa raha malahelo lava isika dia izay mihitsy no kendreniny demony isika malahelo ataony kivy dia mahazo vahana ao amintsika izy asesika ao anatintsika tesika ny demony ao daholo ataon'izay tsy avitantsika ninoninona ataon'izay tsy ahafahantsika makaty am-piangonana ataon'izay tsy ahafahantsika mandray andraikitra ataon'izay edivantsika amin'ny olona dia lasa sempotry ny olona antsika lasa sempotry ny alahelo dia tsy afaka mitraka ntsony dia lasa ny demony mora foana tsy mahita tsirony amin'izay atao dia lasa sorena tsy misy forsa tsisy herintsony ao mba hahafahantsika mety ho faly ary amin'ny farany dia tsy isy fitiavana ntsony ao amin'ny olombelona dia tsapantsika amin'izany ary fa zava-dehibe tokoa ny fiainana kristianina dia ny fiainana ao anatin'ny hafaliana
zay vokatry ny fitiavana ery lehibe eo antsika zany ka zany no anindraindrany ny eglizy antsika hoe mifalia isika tsy hoe afaliana maninona akory na maniditsidina fa arak'izay efa voalaza zay ka inona ary nataontsika e mifaly mandrakariva na inona zavatra atrehina fahoriana sy ny zava-manahirana dia tsy raisina hoe sazon'Andriamanitra fa lalana tsy maintsy lalovana ka rehefa tojony reny isika mafahitra sy mangidy sy ny dia lalana tsy maintsy lalovany reny hoy isika tany am-pendohany hoe masina Maria vao nylazan'ny anjely hoe mifalia re ilay fiaina soavana kanefa moa ny fiainany teo atampony Kalvery ny zanany naterany zao napetraka teo ambofony mifalia ka lalana tsy maintsy diavina lalovana ny mety fahoriana atao anaty mandrakariva ny hafaliana fa izany ny hery enti miatrika ny zavatsarotra ka tsy tokony ho lany andro isika mikaroka n'izay mety mahatonga ny fahasairanana avaiza ary zao ava amin'iza ary zao inona ary mahatonga nitsy inona mahatonga ndry e lany andro amin'izany tsika vao maika mahatonga alahelo vao maika mahatonga akiviny zany ka Andriamanitra no herintsika raha izao zao ato amintsika ato no misy hoe eo amin'ny fiainana zany misy miteny tampoka be zany dia mikarikotsika fa iza ny nanao an'izay e nanisy ratsy tamin'ny fiainana hoe misy eo antokoana mbaravarantsika misy mametraka zavatra iza ndray ary zao no nanisy an'ity variana amin'izany eo tsika inona ary mahatonga zao fahoritsika zao iza ny nampitsoka lalina n'izao firenena sy ny sisy zao aza variana amin'izany ataovy ao anatsika mandrakariva ny hafaliana vokatry ny fitiavana Andriamanitra no herintsika Masinda Paoly dia sany teny fa hoe feno fanalanana elo izy ary votoka hafaliana tokoa na dia tao anatin'ny fahoriana azy Masinda Jakoba manambara hoe raiso fifaliana avokoa ny fizahan-toetra samy hafa rehetra midona aminareo raiso fifaliana daholo ao amin'ny Jakoba 2:1-2 ka tsy ilaozan'olana ny fiainana ilaina ny mitoky amin'ilay nandresin'ny ratsy rehetra dia Jesosy Kristy fa izy ihany no mahay mamaha ny olana rehetra hoy izy hozoim-pahoriana ianareo eto amin'izao tontolo izao fa matokia efa nandresy an'izao tontolo izao aho Masinda Joany 5:7-7 ry havana aoka ary hoentaniky hafaliana ho feno fatokiana isika eo am-piandrasana ny fiavian'ny tompo mahiratra ny jamba afaka ny mandringa sitrana ny boka malady ny marenina zay le famantarana no azain'i Kristy andreo iraky Joany rehefa tonga teo aminy ka amin'izao Noely 5:20 zao na ny fiainantsika manontolo sao dia mba ianao lay jamba ka ahiratra amin'izao Noely zao sao dia mba ianao no mandringa ka ho afaka hiazakazaka amin'izao Noely zao sao dia ianao lay boka ka hadio amin'izao Noely zao sao dia ianao lay marenina handre amin'izao Noely zao mifalia isika fa efa akaiky ny tompo jamba sy marenina ary bokan'ny adalàna sy ny fahotana ary ny fahazaran-dratsy manko isika ka mila mpamonjy mila mpanavitra satria toy ny akoho kely latsaka ankady isika iantsoko ely feo anidina tapa-kelatra tsy afaka hanavitena samy rery isika fa mila mpanavitra koa mifalia io ary ny Mesia hanitsy zany dia anome hafaliana hanala ny akiviana miandrasa mpitokiana fa aza de variana amen iaraka hitsanganaritsika menakavy iventy ny finoantsika sao mino an'Andriamanitra tokana
ray mahefa ny zavatra rehetra nanao ny lanitra sy ny tany ary ny zavatra rehetra na nita masona ny tsy hita izao mino an' Jesosy Kristy tompo tokana zanaka lahy tokan'Andriamanitra teraky ny ray talohany taona rehetra Andriamanitra avy amin'Andriamanitra fahazavana avy amin'ny fahazavana Andriamanitra marina na avy amin'ny Andriamanitra marina nateraky izy fa tsy natao iray fomba amiray ary izy nahariana ny zavatra rehetra isika olombelona sy ny famonjenantsika no nidinany avy any an-danitra ary nakanofo tamin'ny maro iditsiny izy no nyery ny fanahy masina ka tonga olombelona no fantsiana tamin'ny azo fijaliana ho antsika indray koa tamin'ny andro mpoantsolata nijaly ary nalevina nitsangako vela tamin'ny andro fahatelo araka ny voalaza ny soratra masina niakatra ny an-danitra mipetraka eo ankavanany iray mbola ho avy ambonahitra iray hitsara ny vela sy ny maty ary tsy hanabataperana ny fanjakana izao miny anay masina tompo loharanonay avy amin'ny ray sy ny zanaka tsaona sy membonahitra miaraka amin'ny ray sy ny zanaka ary ny teny tamin'ny vavampaminany izao miny eglizy iray masina katolika apostolika izao makatombo-patemitokana ho fanalana ny fahotana ary zamana sy sangana maty sy ny fiainako avy. Amen. Re kristianina havana, ny fiandrasana ny Noely dia tokony hameno hafaliana sy fanantenanantsika, koa mangataha amin'Andriamanitra ho hamasininy ny fontsika ho hitan'ny Kristy fa vonona handray azy sika ary vonona hijoro ho vavolombelone. Valy ankira manelanelana ny ranom-bavaky ny mpino, taio izahay ry tompo anantonanao. Mivava mba ho tafitany eglizy ny anambaran'ny evanjely amin'ny mahantra toy ny nataon'i Kristy ka ny fitsinjovany sy ny fanarenan'ny ory sy ny madinika ane ho anisan'ny hamantaran'ny olona azy. Famantarana ny fahatongava fanjakan'Andriamanitra ny mahantra sy mijaly voakolokolo koa mivava ho an'ny marary sy ny kilemena ary isika kosa na mpitondra na vahoaka ho vonina hamonjy ny ory eo amin'ny misy antsika. Mangataha amin'Andriamanitra mba handefasan'iraka eto amin'izao tontolo izao, handimby any Masindahy Joany Batista hanory ny olombelona ny adidiny sy ampatsiaro ny andraikiny amin'ny zava-mitranga rehetra. Aoka isika hivavaka ho an'ny faritra faharoa izay mankalaza ny fetiny mba hanaraka ny ohatra nomeny Masina Maria ka hijoro ho modely sy ho vavolombelon'i Kristy eo anivon'ny fiangonana, ny fiarahamonina ary ny fianakaviana. Mivavaka ihany koa ho an'ny filan-kevitra efa nodimandry mba ahazo ny fialan-tsasatra mandrakizay izy ireo. Mangata mba hampin'Andriamanitra ny fiangonantsika hiezaka hanomana ny lalana alehan'i Kristy amin'ny fomba fiainantsika manontolo.
vavaky ny taonjobily 5 sy 4 an-danitro ny finoana izay nomenao anay ao amin'i Jesosy Kristy zanakao sady sokinay dia toa fitiavana manenika ny fonay tamin'ny alala ny fanahy masina mba veloma ao anatinay ny fanantenana sy ny fahasambarana amin'ny fiaviany fanjakanao ny fahasoavanao ane ahatonga anay ho mpiasa mavitriky ny fitorianany evanjely izay amin'njoro anome aina ny olombelona sy izao rehetra izao hiandry ampitokina ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao ka rehefa resy ny herin'ny rasy rehetra dia iseho mandrakizay ny voninahitra ao koa ny fahasoavan'ny taonjobily ane amelona indray ao aminay mpivahiny ny fanantenana ny faniriana fatratra ny zavatry ny lanitra ary ampanjaka eto amin'izao tontolo izao koa ny hafaliana sy ny fiadanan'ilay mpanavitra anay ho anao Andriamanitra irery ihany ane ny dera sy ny voninahitra mandrakizay. Amen. Riray eo ny porofo sy ny famantarana manambara ny nanirahananao no navalinao ny fanontaniany Masinda Joany Batista koa ta io ny eklizinao mba ho hitan'izao tontolo izao fa mandimby asanao manasoa ny mijaly rehetra fa ianao vela somanjaka mandrakizay. Amen. Antsa ataontsika mandritra ny rakitra ho tampoka ny fihevin'ny tompo ao amin'ny vavaka siry 2 sy 9. Hira faneva ny tanora mpanentana sy mialonjavy. Namba wiran hisahay riran navunjuna hiray natsunamba hanangana ny fikambanana izay tanora sy ireo mpanampianay ireo Chireu nunavunjunamba wirai ifanuana si ifanampi ufyana kavinirai Chireu nunavunjunamba wirai ifanuana si ifanampi ufyana Kristi signiteni turitsika nulalana makani aminizira eni raizay famazinanas lalana siainao ansika maraina makani amtena paradisa Hireu Chireu nunavunjunamba wirai ifanuana si ifanampi ufyana kavinirai Hireu Chireu nunavunjunamba wirai ifanuana si ifanampi ufyana kavinirai ifanuana si ifanampi ufyana kavinirai
mandritra ny fanatitra dia mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fanatitro. Ao amin'ny vavakasiry 7:7 sy ao amin'ny asina 7:1. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fanatitro. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fanatitro. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fanatitro. Eo anatreany. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fanatitro. Eo anatreany. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny asa fitako. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny asa fitako. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny asa fitako. Miaraka aminy. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny asa fitako. Miaraka aminy. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fiainako. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fiainako. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fiainako. Ao an-tapany. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fiainako. Ao an-tapany. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako zany lalako. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako zany lalako. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako zany lalako. Tanany. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako zany lalako. Tanany. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fanaiko. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fanaiko. Mbola ao amin'ny tompo. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fanaiko. Ao an-tranony. Mbola ao amin'ny tompo no anolorako ny fanaiko. Ao an-tranony. Antsa fanolorana Andrianana Arioto Pazomasore. Andrianana Arioto Pazomasore, zahay mpanomponao manolona etona izao. Tomponay anao hatramanitra ianao. Raisore zao fanatitra izao. Ny mofo sy ny divay haterinay e. Ovaovatana sy rany Jesosy. Andrianana Arioto Pazomasore, zahay mpanomponao manolona etona izao. Tomponay anao hatramanitra ianao. Raisore zao fanatitra izao. Aoka ivavaka isika menakavy mba mankasitrahan'Andriamanitra ray mahefany zavatra rehetra ity sorona atolotro sy atolotra reo ity. Ho raisin'ny tompo anesorona atolotry ny tananao,
anomezana tera sy voninahitra ny anarana ary koa hanasoavana antsika sy ny eglizy masina manontolo. miany taminao izahay ry tompo enganeo tontosa soamantsara itoy sorom-panompona ity ka hiteraka izay vokatra nokendrenao tamina mironana azy sy aza hona tsy misy tomika ny famonjena amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Ombantsika menakavy aneny tompo tanteraka tokoa anyesa asandrato ary ny fo efa ny amin'ny tompony fona isara rakasitrao ny tompo andriamanitsika mendrika sy rarenesa any mendrika sy rary ny tokoary mety sady mahavonjy ny misaotranao lalandavatra aizatraiza ry tompo ray masina andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra sy mandrakizay amin'ny alalan'i Kristy tomponay fa izy no nambarany vavan'ny mpaminany nandrasan'ilay virjiny tamin'ny mpitiavana lehibe nolazainy tsy ho any fahoavy ary natorono ny efa tonga nataony feno afaliana ny fonay miomana ankalazany naterahany mba ho tratrany mivavaka eo ampiandrasana azy ka mihira sy midera mientan-karavoana izany niarahany amin'ny anjely sy niaraka anjely ny fikatrana sy ny fiandrianana ary nitafiky ny lanitra tontolo mihira sy mankalaza ny voninahitra amin'ilay antsavetesinay lalandava manao hoe Masineia, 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 itumpo Andriamanitra. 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 Feno ny voninahitra ny tany aman-danitreya. Feno ny voninahitra ny tany aman-danitra. Feno ny voninahitra ny tany aman-danitreya. Feno ny voninahitra ny tany aman-danitra. Hosanna, Hosanna, miavo indrindra. Hosanna, Hosanna, miavo indrindra. Hosanna, Hosanna, miavo indrindra. Hosanna, Hosanna, miavo indrindra. Soavinanela yavy amin'ny anaran'ny Tompo eya. Soavinanela yavy amin'ny anaran'ny Tompo. Soavinanela yavy amin'ny anaran'ny Tompo eya. Soavinanela yavy amin'ny anaran'ny Tompo. Hosanna, Hosanna, miavo indrindra. Hosanna, Hosanna, miavo indrindra. Hosanna, Hosanna, miavo indrindra. Hosanna, Hosanna, miavo indrindra.
eny masina tokoa ianao riray loharano fahamasinana rehetra ka indreto izahay tafavory eto anatrihanao miombona fanahy amin'ny eglizy manontolo amin'izao andro voalohan'ny herinandro zao mankalaza ny Kristy nitsanganao velona avy eo anivon'ny maty mankalaza azy nasandratrao eo ankavananao Andriamanitra rainay koa mianta aminao izahay ary tsy hay ny fanahinao toy ny andro lanitra anamasina ireto fanomezana ireto ho zary vatana sy rahan'i Jesosy Kristy tomponay fa tamin'izy efa tolotra ijaly ka nanaiky ny sitrapo dia nandray mofo ary nisaotra nizarazara sy nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy mihinana amin'ny ity ianareo fa vatako ity hatolotra ho anareo. Toy izany koa no ny avy ny sakafo dia nandray ny kalisy izy nisaotra indray ary nanome azy ny mpianany nanao hoe samia mandray sy misotro amin'ity ianareo fa kalisy misy ny rako ity ra iorena ny fanekem-pihavanana vaovao sady mandrakizay halatsaka ho anareo sy ho an'ny be sy ny maro ho famelana ny fahotana ataovy izao ho fahatsiarovana azy. Manambara ny nahafatesanao zahery tompo mankalaza ny tsangananao miandry ny avianao amboninahitra eny mahatsiaro ny zanakao maty nitsangako velona izahay ka atolotra ianao riray ny mofo antoko ny fiainana sy ny kalisy antoko ny famonjena ary velom-pisaorana izahay fanekenao mendrika ijoro eto anoloanao sy anao fanompo ampivavahana aminao ary mitalao an-tanandroa izahay mba hatambatry ny fanahy masina ho iray fa miombona anjara amin'ny vatana sy ny rahan'i Kristy. Tsarovy iray ny eglizinao melipatra ny eran-tany ataovy izay alavorary azy amin'ny fitiavana miaraka amin'ny ray aman-dreninay ny Papa Léon fa 440 ny arsevekanay Jean de Dieu Raoelson sy ny vekam-panampy azy Mamy Arso Modeste ary ny mpanao raharaha masina rehetra. Tsaroviko ro havanay nodomandry nanantena itsangako velona ireo rehetra ny aloha lalana anay mba raiso ahita ny fahazavany ny endrikao mba amin'irao fo izay rehetra homendrika ombona anjara ny fiainana mandrakizay miaraka amin'ny masina Marie Virgine renin'Andriamanitra masinda Josefa vadiny masina ny apôstôly sambatra ary ny olo-masina rehetra izay nitasitraka taminao tetỳ an-tany ary araka idera sy ankalazanao ane izahay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao amin'ny alalany sy miaraka amin'ny ary ao aminy ry Andriamanitra ray mahefany zavatra rehetra dia anao avokoa ny fanahy masina ny aja mamboninahitra amin'ny taona rehetra mandrakizay. Amen. Ampianaro mifamakizaye Tumpuo ampianaro mifamaka Isa
eny manafanay amin'ny ratsy rehetra reraha io ary mba feno ny fiadananao ny andro iainanay enganne ombany indrafonao izahay ka sado afaka mandrakariva amin'ny fahotana no ilamina tsy ho azo nytebiteby na toinona na toinona eto ampiandrasana ny asambarana nampanantenainao sy ny fiaviany Jesoa Kristy mpamonjy anay Fanao ny fanjakana sy ny hery hanao ny vonina izay hanao mandrakizay ry Jesoa Kristy tompo ianao laza tamin'ny apôstolinao hoe fiadanana navelako anareo ny fiadanako nomeko anareo aza ny fotanainy jerena fa ny finoany ny eglizinao ka ho sitraka ao aneny hampiadana azy sy hampiray azy araka ny sitraponao fa ianao velona sy manjaka amin'ny taona mandrakizay Amen. ombantsika mianakavy mandrakarivany ny fiadana ny tompo afaliana vokatry ny fitiavana izay manampitiavana ny faly ary izay faly dia manampitiavana ko andeha sika ifandray tanana ny andiny voalohany no ataontsika ombantsika menakavy any ny fiadanany Kristy Ombantsika menakavy fiadanany Kristy Ombantsika menakavy fiadanany Kristy Ombantsika menakavy fiadanany Kristy Ombantsika menakavy fiadanany Kristy Fiadanana Fiadanana Fiadanany Kristy Fiadanana inty zanak'ondrin'Andriamanitra inty ilay manala ny fahotan'izao tontolo izao sambatra izay voantsony zanak'ondry amin'ny fanasany
tompo tsy mendrika ny idiranao ato amiko ao fa manona teny ray ihany dia ho sitrana ny fanahiko.
dia mbola eo ampandoaliana ihany no hanaovantsika ny vavaka ry fanahin Jesosy. Ry fanahin Jesosy, ry vatan Jesosy, ry rahan Jesosy, ry rano nivoaka tamin'ny lanovoan Jesosy, ry fijalian Jesosy, ry Jesosy tsara fo, afenao anatin'ny ferinao aho, aza vela hisaraka aminao aho, arovy amin'ny asiparany fahavalo aho, antsoy amin'ny andro afatesako aho, ary asaovy makany aminao aho, mba hiara-mankalazanao amin'ny olo-masina mandrakizay. Amen. Aoke siky vavaka mianta aminao izay ry tompo mora fo, engane izaoko amin'ny masina izao, handio anay ho afaka amin'ny aratsy anay, ka nomana anay ho mendrika ilay androm-pifaliana ho avy, amin'ny alalan'i Kristy tomponay. Andraso ampitokina ny tompo, iaraka hisaotra an'Andriamanitra ray mampanantena ny zanany ary isika amin'izao alahady fahatelo amin'ny fahatongavany tompo izao, ka andretona ankafaliana sy ampitokina ny antsa, saotra dera no mena anao mpanavitra. Izany dia hitantsika ao amin'ny vavaka sira 511 ary ao amin'ny asina 717. Amen.
kafaliana no anatanterahany faritra faharoa an'izao divavaka masondriana sy mahafaly zao. Mety tsy ho faly sika mijery fa izy ireo naneo ny hafaliany tokoa fa hatramin'ny fanomanana maly angamba ataoko a dia isika ihany koa hiara-paly amin'izao alahadin'ny hafaliana izao. Koa manasanareo ary a avy eo amin'ny faritra faharoa aneo ny hafalianareo mba hahafaly anay ihany koa. Mandritra zany dimy vavaka zany ary nanaovantsika ny antsa mahavelona. Magazakatika yarake agalaza sisote iterana na are. Magazakatika yarake agalaza sisote iterana na are. Falifala usalame timale minatangane tiusana tanzake timizali nukunzere timalali nusitanaye tizambana iratse Magazine katupe Abelume Kamsate Falifala usalame Timale minasangane Tiusana tanzake Timizali nukutele Timalali nusichanaye Tizambana iratse Magazine katupe Abelume Kamsate Suona na kulukunane Ano suru na tiare Watika na lume Suona na kulukunane Ano suru na tiare Watika na lume Falifala usalame Timale minazangane Tiusana tanzake Timizali nukutele Timalari nusichanaye Tizambana iratse Magazine katupe Abelume Kamsate Falifala usalame Timale minazangane Tiusana tanzake Timizali nukutele Timalari nusichanaye Tizambana iratse Magazine katupe Abelume Kamsate Ulitika tinatawe Faizaro sijahe Sanar Babazikane Ulitika tinatawe Faizaro sijahe Sanar Babazikane Falifala salame
malemina sangale tiusana tanjake timijaly nobonjehe ty marary nositranae mijambana iratse makasitraka tope mavelume kamsate alifaly afsalame ty malemina sangale tiusana tanjake timijaly nobonjehe ty marary nositranae mijambana iratse makasitraka tope mavelume kamsate. Fahavampiangonana araka ny sorodalana eny. Sorodalana voalohany Alahady sy Liturjia. Efa nozaraina ny amin'ny faritra tsirairay avy any ny valopy rakom-pisaorana ka ny 5 Desambra andron'ny Noely sy ny 20 Desambra no amerenantsika izany mandritra ny Eucharistie masina rehetra. Fankalazana ny fetin Révérend-Père Rakotomahefa Père Martial dia ny Alahady 20 Desambra mandritra ny Eucharistie masina rehetra. Ny Eucharistie masina fankalazana izany iarahana amin'ny teny frantsay kosa dia ny alakamisy 20 Desambra andron'ny Noely. Ny Eucharistie masina moa dia 20 atoandro. Ny teny manentana azy amin'izany moa dia ny hoe rehefa hidina amin'ny fanahy masina ianareo dia azo hery ka ho vavolombeloko. Confesie Noely eto amin'ny paroasy dia ny talata 19 Desambra amin'ny 10 ora sasany hariva. Alahady 20 Desambra famaranana ny tonjobily eny Andohalo. Ny Eucharistie masina dia amin'ny 9 ora izany moa dia hanasana antsika rehetra. Ny fandraisana anjara amin'ny boky volamena ho an'ny fanamboarana ny sanctuaire Victoire Soamanarivo dia mbola mitoetra any ary any an-tanana antsika ny fanatontosana izany asa masina izany. Ny Alahady 20 Desambra no famaranana ny 15 taona amin'ny fiangonana sy ho fanambarana amin'ny fomba ofisialy mahaparoasy ny Nikara Sonerana koa manasa antsika hiara ho mibavaka. Ny Eucharistie masina Noely aorian'ny arba de Noely vahatra sy ny Noely ny tanora dia amin'ny 7 ora hariva. Teo amin'ny raharam-piangonana isaorana ny faritra voalohany sy fahavalo navita ny asam-pampoana tamin'ny herinandro lasa teo iny manomboka rahampitsikosary dia ny faritra fahatelo sy ny faritra faharoa no mandray andraikitra ary manadio fiangonana ny sabotsy ny faritra faharoa. Isaorana toy izany koa ny Antily nandrindra ny raharaha rehetra tamin'izao Eucharistie masina izao ny tanora miantsa tamin'ny fanentanana. Sorodalana faharoa sakramenta sy fetsoan'Andriamanitra. Batemin-jaza ny Alahady 4 Janoary 2024 dia Eucharistie masina amin'ny 9 ora sasany. Ny fifoanana moa dia 17 Desambra sy ny 3 Janoary. Izany dia amin'ny 20 ora ao amin'ny efitrano 145. Sorodalana fahatelo fikambanana masina voameranasa ary faritra. Mivory ny ankona ampiservy anio Alahady 14 Desambra amin'ny 9 ora ao amin'ny sekoly avaratra. Ny recollection ho an'izy ireo dia ny sabotsy 20 Desambra any anio Soa izay anasana ny ankona ampiservy rehetra mba ho tonga maro. Ny alakamisy 15 Desambra andro Noely ny Eucharistie masina amin'ny teny frantsay dia amin'ny 20 ora atoandro. Recollection fiomanam-panahy amin'ny Evon sady age ataon'ny voamera amin'ny fahasalamana rehetra dia ny sabotsy 20 Desambra eny amin'ny sanctuaire Frère Luraviringa eny Soavim-bahoaka. Toy ny fanao isam-bolana dia mivory ny boram-piangonana filan-kevitra ekonomika filohan'ny faritra solotenan'ny ABV vovonana telo ny fikambanana masina voameranasa ny sabotsy 20 Desambra amin'ny 20 ora. Antsoina ny mpikala mba ho tonga ivory ny Alahady 20 Desambra amin'ny 7 ora ao amin'ny sekoly avaratra. Ny fankalazana ny fety mivaritra voalohany dia ny Alahady 20 Desambra
Eukaristia masina amin'ny 7 ora. Ny tridium dia ny 5 enina amby ary 17 Desambra Eukaristia masina maraina. Sorodalana fahaefatra, fanabeazana sy fampianarana ny zanaka ao amin'ny sekoly katolika. Fanadinana ho an'ny mpianatra eto amin'ny sekoly Masindahy Josefa dia manomboka ny alatsinaina 10 Desambra hatramin'ny alakamisy 20 Desambra. Zoma 7 Desambra Eukaristia masina, fankasitrahana ireo mpanabe telo, tsy miverina mianatra kosa ny hariva. Alatsinainy 20 Desambra Noelin'ny ankizy natokana ho an'ny primaire, manomboka amin'ny 7 ora tsy diso eto amin'ny paroasy. Sorodalana fahadimy, asin'Andriamanitra sy fiahina ny fiainam-piangonana. Toy izao ary nisan'ny kristiana tonga ny ara-mivavaka tamin'izao Eukaristia masina izao: lehilahy lehibe 550, vehivavy lehibe 470, tanora 470, ankizy 70, fitambarana 570. Ny nandray kominio tamin'izany dia 700. Sorodalana fahaenina, fivoaram-piainana sy hetsika. Concert de Noël karakarain'ny Odam dia ny sabotsy 20 Desambra amin'ny 2 ora eto am-piangonana. Ifomanana amin'ny GMG Mata Antomasina dia manao sakafo maraina ny tafika isaky ny alahady mandritra ny volana Desambra sy ny 15 Desambra amin'ny vidiny 3,000 ariary. Ny alahady 20 Desambra dia ho avy eto amintsika ny Masera Fille de Saint Paul hanao exposition amin'ny boky, indrindra fa ny baiboly vaovao katolika. Opération chocolat karakarain'ny tanora miantsa dia ny alahady 20 Desambra sy ny 15 Desambra. Ny fanandraisana anjara moa dia 5,000 sy ariary. Ilazana isika mba handray anjara amin'ny fanomezana ho an'ny sahirana, ka ny fitatazana azy dia ny alahady 20 Desambra mandritra ny Eukaristia masina rehetra. Efa miverina ny gazety Tafany Arivo amin'ny endriny vaovao, koa entanina isika mba handray anjara, indrindra fa ny mpiandraikitra ao amin'ny APV, vidiny 1,000 ariary. Arbre de Noël ho an'ny vahatra, ny alarobia 14 Desambra amin'ny 2 ora hatramin'ny 4 ora sasany aty am-piangonana. Manarak'izay ny Noelin'ny tanora. Fisaorana, ny FTCAM dia maneho fisaorana antsika rehetra tonga nanotrona sy niara-nombavaka tamin'izy ireo nandritra ny concert izay nataony ny sabotsy lasa teo. Toy izay sy toy izay ary ny vaovao am-piangonana, mirary herinandro sambatra ho antsika rehetra, samiaro tahian'Andriamanitra. Zao dia mampandroso ny filohan'ny filan-kevitra pastoraly, aorian'izay kosa dia ny solotena ny filan-kevitry ny faritra Faro. Révérend Père Curé, ianareo religiosy lehilahy sy vehivavy, ianareo frère, ny filan-kevitra pastoraly, ny filan-kevitra ekonomika, ary ny ratsamangaiky rehetra mandravitra ny paroasy. Isika kristianina tsy akanavaka. Ianareo ao amin'ny filan-kevitry ny faritra faharoa sy ny kristianina ao aminareo. Tompoko lahy sy tompoko vavy, voalohan-teny dia miarabanareo ao amin'ny faritra faharoa, amin'izao fankalazanareo ny fetin'ny faritra, eo ambanin'ny fiarovan'ny Masina Maria no torotoroina tsy azo keloka izao. Engan'ny Masina Maria hiaraka aminareo ralandava amin'ny andraikitra sy ny asa izay saninareo eto amin'ny fiangonana. Eto dia manentana anareo kristianina ao amin'ny faritra faharoa amin'ny fifidianana amin'ny APV, satria asa vitsy eo aton'olo maro no ahafahantsika manantanteraka ny asantsika aty am-piangonana, ka manentana anareo kristianina mba hirotsaka amin'ny asa any amin'ny APV.
Manaraka izany dia misaotra ny vondrona ibisi tsika tamina mpitany mivatana izao lamesa eto amintsika izao. Misaotra ny tompona andraikitra ny directeur général tamin'ny fiara-miasa tamin'ny fiangonana. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Alohan'ny andraisana fitenenana dia misy an'ireto zavatra reto mihina ka hozaraindreo sa dia zay le mahafaly dia tsofina rano mba hiteraka faliana le navasina ao ary ivavaka isika ary Andriamanitra loha ranony hafalianao indreto ny avy eo amin'ny faritra faharoa manolotra an'ireto zavatra hifampizarana ireto izay inonay sy antenainay fa izy mpanome aloha no nahazo hafaliana voalohany indrindra satria mizara aminay ary izay koa tolorana mahazo an'izany hafaliana izany. Engany mba tsy ho hafaliana mandalo fa ho hafaliana maharitra mandrakizay tahaka ny nanana an'ilay Virjiny niteraka ny zanakao izany satria izy no mpiaro an'izy reto faritra fa ireto ko atsofi rano ary ireto fanomezana ireto minarandray sy zanaka sy fanay masina. Ny ankizy kely ny tena mamaly fa angamba izy no mahazo. Ombako manana ny arifenitra natolotry ny filohan'ny filan-kevitra pastoraly teo kanefa namaika tohinina aza hono ny ravitoto tsy mba fitetika ny totokena tsy mba fanasa ka manao azafady ny tenanay raha mijoro etona mitondra ny teny fisaorana avy amin'ny filan-kevitry ny faritra ny kristianina manontolo amin'izao nankalazana ny fety ny faritra izao. Izany anefa zany hafaliana izany dia tsy ataontsika manakona ny araba ka dia miaraba tompoko lahy finaritra tompoko vavy. Ny vatomamo no mifanandrifiny zaza ary ny fenakoho mifanandrifiny ankizy ary ny voninahitra mifanandrify an'Andriamanitra ka dia ometsika azy ny dera sy ny aja ary ny voninahitra satria izy nahatonga antsika etona ka dia mirary anazy tsika androtsaka amin'ny fahasoavany atsika. Amin'ny mahafetin'ny faritra azy iaho dia feno hafaliana tokoa ny izahay ka izany hafaliana izany dia irahantsika manakambana mitehaka mafy be angambany ho an'ny faritra faharoa. Tompoko lahy sy tompoko vavy na dipoka hafaliana ary izay dia tsy hainay ny hisaotra ireto kristiana ato amin'ny faritra faharoa reto satria atsoinay izy ireo dia tonga manatateraka ny andraikitra eto amin'ny fiangonana. Farany teo zao dia natsoinay izy hanatrika ny pelerinage izay nokarakarainay fanamaranana ny taonjobily 2024 teto amin'ny faritra ka dia maro ny tonga ka dia mankasitraka mankatelina ry kristianina tao amin'ny faritra faharoa. Manaraka izany amin'ny mafetin'ny andro dia rariny tokoa ntsika raha manome zavatra hita maso ho an'ny fiangonana dia tsinony izany fa rideau izay ataontsika ho fanatsarana ny efitran'ny père vicaire kely dia kely izy io ka raisam-pifaliana tompoko.
zay peracuré moa zany tsy mba nahazo eny tompoko manaraka izany misaotratsika kristianina eto amin'ny karamasinda josefa niarana nolotra izao eukaristy masina izao teninay faritra faharoa dia am'rary sosiny tsara ho atsika menakavy enga ny andriamanitra manakaripasoavana mba handrotsaka amin'ny fanahy masina ho amintsika tsirairay mba azotsika miatrika amin'ny fiainana tsy anatsika ny taona 2026 afinaritra eny mopera sanatriny zany ho ditsy hita tony ny vatakorony ianao fa kosa hitodika aminao izahay ny varo ny tompoko ho tsy fotsy andona ary ny teny tsy efa amona zay eukaristy masina izao anefa dia tsy tanteraka raha tsy teo ianao ka isaoranay teninay dia mirary soanao koa izahay engane ianao mba men'andriamanitra hery sy tanjaka ary fahasalamana mba azoanao manatanteraka ny asan'ny tompo mba hampielo ny voninainy eto amin'izao fiainantsika izao manarakarak' izany mopera maivana ihany ny fitenenana maivana ihany ny tsodrano raha izany fa tonga eto izay manolo-jo manolo-pitia ho anao dia singa manolotra kely maro-pitiavana fankasitrahana ho anao tantely tapabaty izy iny mopera ka raiso ampitiavana misaotra tomboko lay mankasitraka tomboko vavy manarak'izay amin'ny mafety mifaritra faharoa azy dia tsy hainay ataony tsy ame maro-pakasitrahana ho an'ny kristianina noho izany dia hiaraka ny kristianina rehetra amin'ny faritra faharoa mba comme salle d'œuvre ambany rehefa avy eo nisy ireo nahazo fanasana manokana dia misy mamikely fampizarantsika koa ao ka dia manasantsika ho tonga ao ka zay ny ela tomboko lahy zay ny ela tomboko vavy ka dia mirary soantsika mianakavy misaotra tompo misaotra nareo ary mpitantana ao anatin'ny faritra faharoa kristiana rehetra sy isika menakavy tamin'ny fandraisam-pitenenana teo sy ny fanomezana teo dia mirary soatrany mba hiroborobo ny faritra amin'izay ka ho arovany masina maria ilay tsy voankazo pahotany immaculé conception moa no mpiaro ny 20 desambra dia ingane mba tsy hoe ho fety tahaka n'izao foana trany no ny fiainana manontolo fa ny fiaingana ny fety tahaka n'izao dia mba ho tojony ny andraikitra mahafaly na dia ao anatin'ny fahasairanana aza ny tsirairay misaotra nareo misy ny vaovao kely eny afa afaka mandeha nareo anterina zany ny confessé eto amin'ny paroasitsika amin'ny talata zao voalaza teo moa hoe amin'ny 5 sasany fa fotoana ny orana zao ka tongava aloha na amin'ny 4 sasany amin'ny 5 latsaka fefany aza tonga eto sao de le hoe efa te hiainginy voavy ny orana dia zay manko le zavatra ny lazaitsika teo asiny de moany orana be io amin'ny talata zao mba ho vitsivitsy ny confessy de avy eo rehefa tsy maharesy an'izay tsika de eo amin'izay zany de vitsivitsy kanefa tsy mety ny hoy ny fitenena hoe miaingo eo ambony tsikoko mba midio alohantsika amin'izao fankalazana ny fety noely zao zay voalohany de amin'ny herin'ny androany zany fetiny mopera martial 20 taona zay no nanamasinana azy opretra 20 taona zay de ho arabaitsika izy amin'io sady indrindra hoentitsika mbavaka zay ary dia nytoy ny programma moa efa voalaza teo hatrany hatrany ny anetanana farany dia efa tsy nisy efa ela zany ny gazety tafa tsy le fitenin'ny tanora hoe efa tafa moa zanyko fa gazety tafa ny arivo resaka dinidinika le hoe tafa ka verina izy ariary ny vidiny de tsika commande aloha satria mbola tsy fantatra hoe iza no fa zava-maro no ao anatin'izay gazety zay sady tsara de tsara ny endriny koa netanana atsika ariary miseho isam-bolana lay gazety isam-bolana zany misy 50 ny commandina zao
dia zarazaraina am'izay mandoa arivo ariary zany izy loha am'ty zay tonga aloha dia hitantsika ny hoe aseo hoe zany fa betsaka ny zavatra ho hitantsika ao dia any an-tanana antsika indrindra zany raha mety amintsika dia hoe manao famandriantsika mandritra ny herintaona dia 2,4 ny vola aloha zany hoe sosisy atsasany nefa niny a mandritra ny taona dia efa mba milamina fotsiny zany hoe amin'ny herintaona ndray ka aleo am'ireny a fa marina hoe misy ny Facebook sy ny rehetrarehetra sy ny rehetra WhatsApp misy reny fa hafa mihitsy a zany hoe zavatra taratasy ny eo ampelatanana sy ny sisa rehetra sady tsara dia tsara ny endriny sy ny taratasy ko any tanana antsika rehetra fa gazetitsika io fitaizam-pinoana indrindra ho an'ny mpiandraikitra faritra sy ny APV eto amintsika zany zao a tokony alafo anjato amintsika maro satria ao no ahitantsika ny zavatra maro hoe satria tsika indraindray dia hoe rehefa mivory dia tsy hitanay zay atao tsy hitanay zay ho lazaina ao anatin'io a misy atao dia misy lazaina dia zay zany no any tanana antsika hoe vidio a ilay gazety tafa am'izay tsika mba ho tafa zay ary saotra tsika menakavy ao anatin'ity andro ity zany sika sy amin'ny fiainantsika ho avy a farafaratsy mba maharitraritra kely dia anana hafaliantsika na misy mahasosotra aza dia le fero na misy manitsaka aza ny kiraro vaovao le fero sy ny sisa rehetra satria aladin'ny hafaliany ity dia zay misy ny zavamana fandalovana daholo reny fa miaraka amin'Andriamanitra manana ny hafaliantsika eny ary misaotra ny gropy IBC moa zany araka efa nytenenina teo a dia mankasitraka anareo tsanganarysika ndray tsy hodrano ombantsika menakavy aneny tompo engany Andriamanitra be voninahitra sy mamirapiratra nampanantena famonjena ho antsika hameno hafaliana ny fontsika ka androaka ny sainto amam-pijaliana rehetra engany i Jesu Kristy izay ho avy tsy ho ela ankahery ny fontsika mba hananantsika fandeferana sy faharetana eo ampiandrasana azy engany ny fanahy masina hanilo ny saintsika atakatra nefa eo maha eo anivontsika ny mpamonjy ka tsy rosaina atsy aro indray isika tsodrano sy tsimbina antsika ny Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina hitantana ny diantsika ny Jesoa Kristy isarana ny Andriamanitra. Antsa fanirahana irantsika manao marireny mpampiavano. Maria reny mpampiavano sofirano reto zanaka hoe hampiavano amin'ny Israel hampiavano amin'ny olombelona mideranao zaye mideranao zaye nilanitra mavana rirony avona toantsona hoe Mario tonga mayavana umeko aravuana saiteu sambacea via saiteu sambacea via saiteu sambacea via Maria reni papiavano sufirano retuzana kawe hampiavano amin'ny Israel